Ni dira mashopendo zato no dira mashop fuluani tondin void. Izayetani lo tultareta ile namni fistana zisuran. Ni fuluani republika andra zuela non tokane tifutafta saiti antoan. Andre Matofano iza Claude no voatendro sekretera general vaovao eo anivon'ny fiadidinan'ny Republika anolo Andre Matofano Esperance Pelandroy itifana izay voatendro mpanolotsaina ny masovin'ny Madagasikara any Paris France eo anivon'ny ministera andraram-bahiny toto sifolakandro ny fifamindrampitan-tanana teo amin'ny rontota. Efa voafaritra anatin'ny lalàna feno tetibolam-panjakana ny tetibola iatrehana ny fifidianana hoy ny Premier Ministra Tsay Christian Androany. Efa voaray ihany koa ny tolo-kevitra avy amin'ny CENI ary efa eo am-pandiniana izany ny governementaire manontolo rano nambarany. Namafisin'ny Premier Ministra lehiben'ny governemanta fa tsy maintsy izy ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity. Ankavilina trano iarahako amintsika ato anatin'ny fampalambavomana hatrany Rabatoplasy tokovavy ady asaiko ampitiavana hatrany ianao iaraka miketo hatramin'ny farandry araka nefa natsidika taminao atao anatin'iny lohateny mbavao teo iny dia misy ny fanokanana ny jirama shop androany tetsy anosizato hazavanao any rehetra tolotra manakakaitrany vahoaka araka ny velorandro faharoan'ny filohan'ny repoblika tanteraka izany amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fototrafitrasa izay notokanany filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina dia ny jirama shop tetsy anosizato ao amin'ny bobotany fahefatra ny jirama shop voalohany eto andrenivohitra izay tanitra tolotra rehetra ilaina amin'ny fisotrahana ny jiro sy ny rano ny andinindinin'izay ho tanteriny naterako Otomavo a eo amin'ny sariny Iando Razandraibe sy Zara Randreansoa. Raha niparitaka tamin'ny sampandrahatra samihafa manerana ny renivohitra ireo tolotra sitrahan'ny vahoaka amin'ny fampisotrahana jiro sy rano ankehitriny dia nangona amin'ny toerana iray izany amin'ny alalan'ny jirama shop. Hita ao avokoa ny tolotra rehetra toy ny fandoavana ireo faktura samihafa ny fandraisana ireo fangatahana fampisotrahana jiro sy rano fa eo ihany koa ireo tolotra rehetra mifandraika amin'ny asan'ny jirama. Sokatra tsy ela ho antsika mpanjifa ity toerana ity eto Anosizato ary isilakan' izany a ny Anosizato faritra Anosizato sy manodidina ao anatin'ny politika zany a izay nataonay a hoe manakaiky ny vahoaka ny jirama. Misy a agence enina nosokafana koa amin'ity taona ity Antananarivo sy manodidina ary misy a ilay concept vaovao a zay ho tsidiantsika eo a ny atao hoe jirama shop izay ahafahantsika indrindraindrindra misitraka ny tetika mombany tetika asa mombany branchement. Natao zany ty toerana ity mba hanamorana ny fandoavam-bola ny vezivezena ary ahafahana mametraka manakaiky ny vahoaka amin'ireo tolotra izay omeny orinasa jirama ho an'ny tokantrano tsirairay avy. Ao anatin'izany dia ny tetika asa izay atombontsika tsy ho ela ny branchement mora izay ho an'ny vahoaka sahirana ary anenjikitsika tetika asa izay manodidina ny ray hetsy na roa hetsy no enjehantsika amin'ity taona ity. Branchement mora dia tetika asa Andriamatoa filoham-pirenena mpanaterahana ny velorano faharoa hazavana ho an'ny daholo be. Misy koa ny tolotra ataony jirama zay hitanareo a ao anatin'ny ao anatin'ny tetika asa fanazavana ho an'ny daholo be koa dia ny tolotra zany a izay nasiana mpanavaozana dia ny hazavana anelakelantrano. Rahantsika malala fa anelakelantrano a dia indraindray a anjakany tsy fandiham-pahalemana ary rehefa mody ny pretendazana amintsika dia indraindray sahirana ka ho hazavantsika iarahana miasa amin'ireo be ny tanàna amin'ireo tompona andraikitra isatsokajany a lehibe ny fokontany koa fenoantsika hazavana averintsika fenoana jiro a eny anelakelantrano eny a mba hahafahany pretendazana amintsika rehefa mody a amin'ny alina dia mody a ao anatin'ny fandriam-pahalemana tanteraka na mivoaka vao maraina miasa. Jirama shop faharoa ity napetraka ity raha toa ka efa misy any Antsirabe ary hiparitaka manerana ny nosy. Ny fanamby apetraka dia nisitrahan'ny isan-tokantrano ny herinaratra araka ny fahefan'ny vidiny rehetra. Hozaraina manokana ihany koa ireo olona izay tsy mbola manadresy sy ireo tsy misoratra ara-panjakana hoy ny filohan'ny repoblika androany amin'ny alalan'ny tetika asa branchement mora io. Ilaina hatrany anefa ny manaraka andingana ara-panjakana ahafahana misitraka an'izo amin'ny maholom-pirenena amin'ny ankabeany
Uiatrany ny filohan'ny rajoelina. Vaolana voalohany izany dia nisorontsika ilay hoe misy izany ny olom-pirenena sy fianakaviana izay arabatana fa tsy ara-dalàna. Tsy ara-dalàna amin'ny tenany, tsy ara-dalàna eo amin'ny fiarahamonina satria tsy misokatra any amin'ny fokontany ary tsy ara-dalàna ihany koa ny tranono izay naorana. Noho izany, izay ilay napetraka hoe tsy maintsy omena adresy daholo ny tokantrano tsirairay avy eto Antananarivo fa manerana ny Madagasikara ihany koa mba hahafahany izy ireo a misitraka ny fanampiana rehefa tojo ny olana. Satria matetika tsika tonga ny tondra-drano, aiza ny karneanao tsy misy dia tsy misitraka izany fanampiana. Matetika tsika anao branchement, aiza ny taratasinao tsy misy dia tsy afaka hisitraka izany branchement. Noho izany a pejy vaovao no soratantsika ary ao anatin'ny valo volana dia tsy maintsy hovaintsika ny tantara. Voalohany amin'izany dia n'izao efa tetikasa vatsiny ny Banque Mondiale la voly ny fanaovana ny branchement mora, izany hoe ireo fianakaviana rehetra izay azo lazaina hoe tsy ampifidiram-bola na marefo dia misitraka amin'izany branchement mora izany. Zay hoe io izany ny tetikasa voalohany ny ireo trano izay tsy mihoatra ny telopolo metatra miala amin'ny poteau an'ny jirama maro be izy ireo a ena kelakela trano reny telopolo metatra dia afaka misitraka ny branchement mora avokoa ary tsy maintsy tainy ao anatin'ny rehefa vita amin'ny sisiratana anarana fa ka na ny dossier izay ny fanamby nataony monsieur le ministre ao anatin'ny herinandro dia mahazo ny branchement a ireo a fianakaviana izay lazaina fa marefo a reto vahoaka tonga maro be tsyariny reto isitraka jiro ianareo. Ho fanatanterana ihany koa ny fanamby amin'ny fampisitrahana jiro ny isa-tokantrano dia misy ihany koa ny tetikasa fizarana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay hovidiana amin'ny alalan'ny volam-panjakana izay nampiasana amin'ny fanampenana ny vidin'ny solika fandrehitra hatramin'izay ka manomboka edy dia hiatra amin'ny vidin'ny tena izy ny solika fandrehitra ka ny vola fanampiana dia natao entina ampisitrahana jiro an'ireo tokantrano marefo raha ny nambaran'ny filoham-pirenena malagasy androany. Lazaiko teo dia ny hoe PDB ny mbola mampiasa labzi, mbola mampiasa petrôle. Ny zavatra misy nefany a mbola subventionneny ny fanjakany fitondrana mividina petrôle lankehitriny. Zay ny mahatonga ny olona hoe mividy petrôle izy any atao masina any zao vo hitako tamin'ny gazety fakomaly. Vidiny zareo ny petrôle dia afangarony amin'ny essence sy ny gazoal satria mora ny vidina petrôle. Ny antony subventionnentsika ny petrôle satria ampiasain'ny olona ireny amin'ny jiro izay ampiasainy. Manomboka amin'ny farany taony ity tsy subvention tsony ny petrôle fa ny alternative an'izay dia ny hoe ny subvention izay ametsika anaovana subvention petrôle anaovantsika kitso solaire. Noho izany fianakaviany 1 million de famille noa isitraka ny kitso solaire izay hitanareo tya ka hatramin'ny farany taona defi ary rehefa vitantsika io dia Madagasikara rehefa tanteraka izay fizarana 1 million de kits izay dia Madagasikara no anisan'ny firenena voalohany aty amin'ny kontinanta afrikana nanome famatsiana jiro betsaka indrindra. Ankehitriny aloha ny kenya mbola resinytsika voaingana ry zareo no nanomboka fa ho depasentsika io satria hiaccelerentsika amin'izay ny vitesse manomboka zao zay matoritory zay midaraoaoa solotsika zay tsy miasa solotsika zay ny zavatra ho ataotsika fa zay vonona kosa dia miaraka amintsika ankehitriny. Mitohy hatrany ny fanatanterana ny verirany faharoa ny filohan'ny repoblika dia ny hazavana ho an'ny rehetra arak'izany. Notokana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany naraka amin'ny minisitry ny angovo sy ny ankoranafo notronin'ireo mpikambana sasany eo anivon'ny governement ireo onom-boafidy sy ireo mpiara-mombonantoka ny jirama shop eto Anosizato eto amin'ny boriboritany fahefatra. Tsona ihany koa nafahany ny filoha Andry Rajoelina no nasiny tava tamin'ireo vahoaka teto amin'ny boriboritany fahefatra ny amin'ny tetikasany ny fitondram-panjakana amin'ny fampisitrahana herinaratra azy ireo.
Fifamresaka fitokanana jirama shop izay hatrany isika dia tokony ho fantatra sy ho tafapetraka amin'ny fiafaran'ity volana marsay ity ny talen jeneraly ny vaovaon'ny orinasam-panjakana jirama onisy ny angosy ny akoranafo androany amin'izao fotoana izao dia efa eo ampamaranana ny antotantaratasy anaovana ny antsotolotra seratsam-pirenena ny tompon'andraikitra onimisitra hatrany olona manatraika efa manokana amin'ny fanarenan'ny orinasa no hojerena anatin'izany dia miara-miasa amin'ny cabinet international ny fitotram-panjakana amin'ny fitadiavana ny talen jeneraly vaovaon'ny jirama ary angarara tanteraka izany hono minisitra ny andinin'izay hontanteriny andriana martina eo amin'ny sariny njara randreansoa Samaika ny fanarenana ny orinasam-panjakana jirama izay misedra olana ara-bola ankehitriny tafiditra anatin'izany ny fanendrena ny talen jeneraly ny orinasa raha toka nanomboka ny volana novambra 2020 sy 2020 teo no efa tsy nanao ny asany amin'ny fitantanany ity orinasam-panjakana ity intsony ny talen jeneraly teo aloha Rive Oradanielina antsotolotra asa iraisam-pirenena no atao hitadiavany olona vaovao hitantana sy anarina ity orinasam-panjakana ity io ny ministry ny angovo sy ny akoranafo androany ivoaka tsy ho ela intsony izany raha efa eo an-dalam-pamaranana ny pitsopitso ny ara-taratasy mahakasika io antsotolotra asa iraisam-pirenena io ny fitondram-panjakana manager tadiavintsika tsy teknisianina fa olona manana traikefa amin'ny fitantanana orinasa zay manko ny fiovana hoentsika dia manana fitraikefa fitantanana orinasa ary indrindra ny fanarenana orinasa sahirana toy ny jirama zao zany dia appel d'offre international io a anisan'ny fanamby a sy fanarana mipetraka amin'ireo mpiara-miombonantoka miara-miasa amin'ny cabinet international ny fitondram-panjakana amin'ny fahatanterana io antsotolotra asa io isan'ny fanamby sy fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka ihany koa izao ny ministra ny orinasam-panjakana jirama izay mbola miankina tanteraka amin'ny mpamatsy vola amin'izao fotoana mahatratra 700 sy 700 arivo miliara ariary ny famatsiam-bola azo ny orinasa ho an'ny rano sy ny jiro ankehitriny hoiatrany ministra 4400 miliard d'ariary azonareo zany vola be zany ka rariny sinitsiny a raha reo mpiara-miombonantoka koa dia miteny hoe de tena aloha aloha iarahana mijery mba hahafahana mampita an'izay miaraka amin'ny mpiara-miasa amin'ny jirama dia rehefa andeha le tolotr'asa zany a fitadiavana an'le manager hitantana ny jirama dia ataontsika mangarahara dia ataontsika mpikambana ao anatin'le misafidy amin'le faraniny koa zany a ny mpiasan'ny jirama sy nisy olo tena ny mpiasan'ny jirama fa tsy hoe tonga dia olona napetraka le izy a fa iarahana mijery amin'le olona shortlist efarany eo zany hoe izy amin'ireo a no tena mety a sachant que ny zavatra apetrakitsika tsy hoe ho maharitra le olona fa mety hoe fanarahana azy eo amin'ny roa na telo taona fotsiny ny fanarahana azy a tanjony dia anarina le orinasa ny farany ity volana marsy ity no vinavina fa ahazoany orinasam-panjakana mpitantana vaovao mpitantana izay natao anarina ny orinasa anatin'ny fepitoam-piasana roa ka hatramin'ny telo taona eo vaovao ny fiainam-pirenena mbola manamafy hatrany amin'ny androany ny prime ministra lehiben'ny governemanta fa tsy maintsy misy ny fifidianana ami'ity taona ity mikasikany tetibolany manana izany efa voasoratra ao anatin'ny lalàny feny tetibolam-panjakana izany raha ny nambarany ary misy kosa ny tsy fahampiana dia misokatra ny governemanta amin'ny fampiresana amin'ny andavarariana izany fifidianana izany mikasika ny daty fifidianana kosa indray dia efa eo an-dalam-pandiniana ny volavolan'ny tetiandrom-pifidianana izay no menseniny gouvernement hoe hatrany ny prime ministra lehiben'ny governemanta izay arahantsika tahaka izao ny tetibolina natanterahana ny fidianana dia mazava tsara dia efa anatin'ny loi de finance raha ohatra ka tokony mbola isy ny tokony ampiana makasika an'izany a dia firenena maleo tena firenena manana ny fiandrianany Madagasikara dia manatanteraka an'izany a ny governemanta zay koa no mahatonga ny tenako fantatroko tsara fa efa nentiny senia ny fanapa-kevina a makasiky ny datim-pifidianana na ohatran'izany koa fa fakany ny hevitry ny fitsaranavy moalam-panorenana na makasika ny io daty io zay mifanindry amin'ny fotoanany fahavaratra na makasika ny hoe miena folo andro ny fotoanany fiasan'ny finoana repoblika raha ohatra ka atao amin'ny fahasivy amsivy ny volan'ny novambra amin'ny fotoana aty ny premier tour ny gouvernementa dia mandinika makasika an'izany a fa ny zavatra tiako ambara fotsiny a dia ny hoe efa nolazaiko zay a tsy maintsy hoisy ny fifidianana amin'ny fotoana aty
din fidiana filon republic. Dia fanapakevitry governemanta manontolo makasika an'izany daty izany ny fotoana mety azy. Fanomanana sady ny fandriam-pahalemana mandritry ny vanim-potoanan'ny fifidianana dia namory ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny tafika malagasy rehetra manerana ny nosy androany ny minisitry ny fiarovam-pireneny. Arak'izany dia efa misy ny hetsika atao amin'izao fotoana saingy ilaina ny fanomezana toromarika mitovy mba hoentina indrindra ahafahana manafaingana ny ady atao amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay. Fanadiny sitrandriana sy anjara Rajaonarivelo. Efa miomana sady amin'ny fiatrehana ny vanim-potoanan'ny fividianana ny avy eo anivo ny tafika malagasy sy ranonambara ny ministry ny fiarovam-pirenena androany iantoana ny hofizotry ny fividianana ampilaminana namory ireo manamboninahitra tompon'andraikitra rehetra eo anivo ny tafika malagasy sy ny ministra androany nanome azy ireo ny toromarika mitovy amin'ny mety ho fiatrehana izay ambana samihafa ka mety anakorotana ny fizotry ny fividianana. Nisy ihany koa androany ny fandiniana ireo trangana tsy fandriam-pahalemana miseho amin'ny endriny samihafa izay tokony handraisana andraikitra amin'izao fotoana izao. Efa misy ny hetsika izay atao saingy tsy maintsy mbola ho amafisina izany raha araka ny tapaka nandritra ity vivoriana ity. Tsika moa izao ao anatin'ny fifidianana rehefa kelikely eo dia natao izany rehetrarehetra izany mba handrindrana. Voalohany indrindra fa teneniko teo ihany hoe ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana ary indrindraindrindra mba hilamina ny vahoaka malagasy ahafahany manao ny heviny sy fidianan'izay olona tiny tondra azy atsoatsy. Izay izany ny antony lehibe indrindra nanaovana n'ity fankalalana androany ity ametrapetrahana n'izay tetikady rehetrarehetra izay. Fa na omaly na androany na mbola ho rahapitso na iza n'iza ny eto dia ny missionny miaramila tsy miova akory sady efa natao izany ary atao ary misy manao an'izany amin'izao fotoana izao. Ilana fahaiza-manao mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny nefa ny ahafahany tafika malagasy manao ireo asa rehetra ireo hoy ny prime ministra lehiben'ny governemanta. Efa betsaka ny ezaka natao ary tsy maintsy mbola hotohizana izany ahafahana miantoka ny filaminany fividianana sy miantoka ny fandriam-pahalemana amin'ireo faritra rehetra manerana ny Madagasikara. Ny ezaka rehetrarehetra atao amin'izao fotoana izao dia mitaky fahaiza miasa, fahaiza manao, ny mitaky ihany koa ny famenoana eo anivon'ny tafika malagasy fa indrindrany ihany koa famenoana eo amin'ny samy mpitandro filaminana ary ny taona ity fantatrareo tsara fa taona ny asa mitohy ny asa atao ary mampirisika hatrany ny tafika malagasy sy ministera ny fiarovam-pirenena antenako anatosan-tsaka sy andavana izay aditsy andraikitry ny miandra azy zay. Ho fanatanterahinareo tanjona napetraka ireo dia tsy maintsy ao amafisina ny fitsipifehezana eo amin'ny tafika amin'ny fiatrehana ireo zavatra maro mitaky fandraisana andraikitra ho tohizana ihany koa ny fanitsin-drafitra izay efa napetraka teo anivon'ny tafika ka tafiditra ao anatin'izany ny fanamafisana ny fanazarantena andre miaramila mba hahazona vokatra tsara kokoa eo amin'ny asa fampandriana fahalemana. Ankoatra izay dia homena havana ny fifanomezan-tanana eo amin'ny sivily sy ny miaramila. Embavao ny fiainam-pirenena izay atrany olom-panjakana ambony avy eo anivon'ny fiadizinan'ny repoblika misa efatra no nitendren'ny filohan'ny repoblika nandritry ny filan-kevitry minisitra Omaly. Anisan'izany ny fanendrena ny sekretera jeneraly ny fiadizinan'ny repoblika vaovao ary ireo mpanolo-tsaina manokan'ny filoha Iobe Rasamanana. Nisongadiny indrindra tamin'ny fanendrena tompon'andraikim-panjakana ambony nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly ny nandraisana ny didim-panjakana manendry an'Andriamatoa Fanoiza Claude ho sekretera jeneraly ny fiadidianan'ny repoblika. Tsy ankilany ho fanajana ny mangarahara na dia ivelan'ny fanapahan-kevitra raisina ao anatin'ny filan-kevitry ny ministra aza dia nampafantary ny filohan'ny repoblika Omaly ihany koa ireo mpanolo-tsaina manokany eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika. Anisan'izany Andriamatoa Patrick Rajoelina izay voatendry ho mpanolo-tsaina manokan'ny filoha misahana ny diplomasia sy ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany. Ity farany izay efa nitany any anjara-toerana ministra ny raharaham-bahiny teo aloha. Noraisina ihany koa ny didim-panjakana manendry Andriamatoa raha ary niriana Baomiavitsy Evainala mpanolo-tsaina manokana misahana ny raharaha ara-toekarena sy ny fifandraisana amin'ny sehatra tsy miankina. Izy ihany koa izay efa nitanany toerana ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy no sady ihany koa nitanany toerana talekabinetra amin'ny fiadidianan'ny repoblika teo aloha. Andriamatoa Tiana Rivelo Razafimahefa kosa no notendren'ny filoha ho mpanolo-tsaina manokana misahana ny fitantanana sy ny fampandrosoana iny fotony. Ity farany izay efa ministry ny ady tany sy ny fitsinjaram-pahefana ihany koa teo aloha.
Ramatou Espérance Pelandrikous, izay sekretera jeneraly fiadidinan'ny Repoblika teo aloha, dia voatendry ho mpanolontsaina any amin'ny masovon'i Madagasikara any Paris, France, eo anivon'ny ministera ny rarahambahiny. Araka izany dia nandray ny fitantanana nanomboka androany ny sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny Repoblika, izay voatendry fanintelony tao anatin'ity fitondram-panjakana ity no tanterahana ny tolakandro teo a ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny Repoblika teo aloha, Ramatou Pelandroy Espérance sy ny sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny Repoblika vaovao, izay vao notendrena omaly Andriamatou Fanoiza Claude. Ity farany izay hita teo amin'ny sehatrin'ny fiaramonim-pirenena hatramin'izay, indrindra ny sehatry ny fiarovana ny tontolo iainana. Ramatou Pelandroy Espérance kosa dia andray ny andraiky ny vaovao any Paris, France, izay voatendry mampanolosaina eo anivon'ny masovan'ny Madagasikara azy. Dao raha ntsika ny lahateny fo nataony sekretera jeneraly vaovao ny fiadinan'ny Repoblika. Raisiko voninahitra sy adidy lehibe izao fanendrena ny tenanay ho sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny Repoblika. Voninahitra ho an'ny tenako, ho an'ny fianakaviako, ho an'ny taniny aviako, ho an'ny firenena malagasy ary ho antsika rehetra ato anatin'ny miara-miasa ato amin'ny fiadidinan'ny Repoblika. Anao ny ezaka rehetra ny tenako, anoy ny asa izay natomboky ny ranabavy sekretera jeneraly fiadidinan'ny Repoblika, manantena fiaraha-miasa avy amintsika rehetra. Ny fahitako antsika rehetra mitsikitsika ary mino fa hitsikitsika hatramin'ny farany mandritra ny fotoana izay iarahantsika miasa ato amin'ny fiadidinan'ny Repoblika. Izay angamba no teny kely fisaorana antsika rehetra mankasitraka tompoko, mankasitraka tompoko vavy. Tsy miankina amin'ny fisiana minisitra na tsy avany amin'ny faritra iray no ampandroso ny faritra iray, araka ny fanehoan-kevitry ny mpanolontsaina manokan'ny filohan'ny Repoblika Soja Jean André na Ikaleta, efa misy ny governor sy ireo solombavam-bahoaka afaka mitondra ny anjarabrikiny ao anatin'izay fampandrosoana ny faritra izay. Raha ny fanazavana izay hoetsiny arahantsika taka izao. Tsy marina izany. Tsy ny fananana ministra isaky ny faritra igny mampandroso le faritra zay, tsy nisy ministra ny zanaky ianosy sambyny ministra tao aby. Ino ny raha ny azonareo taminazy? Ino ny raha ny vitany? Donc tsy miankina amin'izay, misy gouverneur eo, manana depute tsika, fa tsy miankina hoe tsy nahazo ministra ny le faritra anankiray a de tsy mandroso. Tsy marina zany, zay le izy. Fa miankina amle fiaraha-miasa, gouverneur manao asany, depute manao asany, fa ny ministra kosa tsy voatery. Zay nambarako anareo zao, tao maro ny ministra tao, mba ino ny raha niazonareo taminazy? Misy raha niazonareo taminazy? Vady aman-jana ny velominy de mameno posy ny ilany mangalatra fotsiny. Donc tsy c'est pas la peine. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana kosa indray, mbola miandry lisitry ny mpianatra misitraka ny vatsim-pianarana isaky ny oniversite, ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-siansa sy ireo komity ministerialy misana ny vatsim-pianarana amin'izao fotoana. Tsy miankina amin'ny oniversite ny fahataran'ny vatsim-pianarana fa noho ny fanemorana ny fisoratana anarana. Ezekilany ihany koa mahakasika ireo fototravitrasa sy fitaovana eo anivon'ny oniversite politeknika etsy Vodivorona dia efa nivoaka tamin'ny filankevitry ny governementa sy ny filankevitry ny ministra avokoa ny fankatoavana, ny fandraisana tanana, ny fanamboarana sy ny fandoavana ny vola, araka ny fanazavana ny entin'ny sekretera jeneraly ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-siansa. Fanazavana. Ny ministera manokana aloha mahakasika ny vatsim-pianarana dia nandeha ny conférence de président des universités a ary efa nivoaka tao anatin'ny conférence de président fa ny volana oktobra no manomboka ny fampianarana. Rehefa natomboka ny fampianarana ny volana oktobra, tapaka ny volana oktobra dia efa nampilazana ny teo anivon'ny oniversité hoe amin'ny farany volana novambra no tapitra ny fisoratana anarana ahafahana mikarakara ny vatsim-pianarana satria mbola mandalo commission izy io. Ny emitra io zany no fangatahana avy amin'ny oniversité a ary efa ny emitra hipany telony a dia tamin'ny farany volana fevrier vo vita izay
fisoratana anarana teny anivon'ny oniversite izay dia mitomboka ny komision mahakasika ny vatsim-pianarana ka raha mahakasika ny vontovorona manokana dia efa vita 100 isanjato izay ary misy ao amin'ny oniversite n'Antananarivo efa vita 100 isanjato fa mamarana andreo ambiny mbola tsy vita sisa no atao amin'izao. Vao ny tranga samihafa niakatra be ny zandro teny amin'ny fokontany izotam-pianaka voalohany vokatry ny rotsakorana be omaly alina nisy ratrabona na ny toerana pitobin'ny ratrabona aza nefa dia tratrany rano ihany koa ho ny tompony andraikitra teo anivon'ny fokontany famanany olana teny antoerana ary dia nidina nanokatra ny lakandranotsesina teny andotam-pianaka nanomboka alina ireo fokon'olona niaraka tamin'ny sombam-bahoaka ERD ao amin'ny bobotany voalohany. Ny andinidin'izay ho tantenin'ny Radramanjatovo eo amin'ny sarin'ny Anjara Rajaonarivelo. Toy izao hita amin'ny sary izao ny fiakaran-drano isaky ny elakelatrandro sy ny tany an-tokantrano tsirairay tetỳ andotam-pianaka voalohany sy ny manodidina nanomboka ao omaly arivo. Toy izao hatrany ny enandrompony isaky misy rotsakorana be loatra araka ny fitarainan'izy ireo. Ny rano tany an-tokantrano aloha efa misy efa manafo safy fandriana arany izay zao misy trabona nefa ny fokontaninay amboarina dia nefa nasita famiatsahanay tsabona ary dia pite mahita fa efa feno rano atsamin'ilay sita famiatsahanay tsabona arany dia fangatahanay izany a misy fangatahanay kely izany momba n'ity zordira be eto amorona arabe ity satria raha mbola mipetraka eto koa izany ity zordira ity dia tsy mahita vaaolana mihitsy satria ilay fako avy eo ary rehefa taraiky ny fangalanony komina anazy dia lasa miparitaka ao anatin'ilay fokontany ihany ilay izy dia lasa mitombe eo ihany ilay izy miampimiampy foana eo. Ikanala eto aminay ity izany ny sosa tsy mahatsabona ny olona any indrindra fa ny vahoaka eo atetezana afovoana eo satria mikanala anay io mifampitohy dia aty ny sosa an'ilay izy nefa rehefa ny aty izany no tsy misokatra dia trabona daholo ny olona rehetrarehetra any dia izay izany no ezahana izany zao io hoe isorana an'andriamanitra moa hoe tafahoana eto niaraka tamin'ny depute an'ny tanahay a mijery ifotony mihitsy an'ity fanaovana curage ity. Ny fahatsetsemany ity lakandrano ity sy ny fisiny fakobe mivangongo manisina ny lakandrano ireo no anto mampiakatra andrano ity hoy ny tompony andraikitra eo anivon'ny fokontany ahafahandrano koriana tsara dia nidina nanokatra ny lakandrano tsetsina ny fokon'olona niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka ato anatin'ny boriborytany voalohany atry ny alina misy izay fiarahamentana izay ary mbola nitoy tamin'ity androany ity. Navelom-bolo tokoa satria dia niara-nientana ny fokon'olona tanatin'ny fokontany maro teto amin'ny boribory tany voaloha hatrany andavamamba anjesika nitoy manjalo an'iny antetezana fony ny andrefan'ny 67 hektara tonga ety andotam-pianaka ary hatrany akasina any mitoy hatrany amin'ny kanaly C3 nisy ny tena fiarahamentana ary nanao tamin'ny fony olona nanadio sy ny nandrihitra ny ezaka nanao zay andefasana n'ilay rano a na nanadobo ny tanàna tetỳ amin'ny faritra ivo ary mbola hitantsika moa zao mbola hatramin'ny alina izay nefa niasa tetỳ a mbola reo ny olona mbola miasa satria ny ato izany ny tena manentsina ny rehetrarehetra eto andotam-pianaka ity ka ato misy buse be izay dia raha vao io no tsy mandeha tsara dia hatrany ampefiloha hatrany andavamamba any a dibodrano daholo dia efa nanao ny tany moa ho alina efa nezaka ny evacuen'ny rano ihany a nisy ny nampiasana motopompy dia zao ntsika eto amin'ity ity ny tena heriny mbola eo mpanaovana azy amin'izao fotoana. Misoroka ny fiakaran-drano amina fokontany maro ato anatin'ny boribory tany voalohany ny fivoahan-drano amin'ity lakan-drano eto andotam-pianaka voalohany ity raha ny fanazavany. Fa ny firasakina sy fiaramiory amin'ireo trabona ireo fatra 20 hoy misy ny atany sy ny fisinjaram-pahefana ny tapany atsimonoso ny tena nitondra takaitra vokatry ny fandalovan'ny rivodoza farany teo teto amintsika ho fiombonana amin'ireo mpiray tanindrazana dia ajanona avokoa aloha manomboka izao ireo hetsika fankalazana ny valomaritra rehetra raha ny torimariky ny misy ny atany atrany fanadimbyarfolasira. Raha ny antotany safara no an'ny androany tafiakatra folo ireo namony ainy vokatry ny fiverenany rivodoza Fredy roa tao Morombe, telo ampany andrefana, efatra toly ara voalohany ary ray kosa tao amin'ny distrika any Bekily. Natratra raiky amin'ny 15,700 ny totalin'ireo trabona voankazika izany ka ny faritra atsimo andrefana Menabe, Iorombe, Androy ary Amoronomany no tena voankazika. Ampiseho firaisankina, ampiseho fiaramiory atsika voaka malagasy rehetrarehetra manerina ny nosy amin'ny faritry 20 amin'ireo avantsika
zay namoy aina sy traboina amin'izay fotoana izao zay tena sahirana tokoa amin'ny faritra maromaro zay voalazako teo a ka mba anao zay vitantsika na amin'ny fanampiana zany a amin'ny fikarakarana ny reny avantsika maro samihafa reny. Ny eo amin'ny resaka valomarsa dia efa nanao atsika fankalazana ny valomarsa tamin'ny andro ny valomarsa izay iraisan'izao tontolo izao izay iraisan'ny firenena rehetra fa everiko fa noho ny fisian'izao vonina lehibe misy eto amin'ny firenena zao maro ny malagasy maty a maro ny traboina dia ajanona aloha ny fankalazana ny valomarsa ankoatran'izay efa nataontsika tamin'ny andro ny valomarsa zay andro natokana tsy azontsika ny alana moa iny a fa iny ny andro natokana iny hoe mars iny natokana anaovana ny fetim-behivavy manerana an'izao tontolo izao voakasika izany koa ny teto amin'ny firenena tsika zay zany mba marika anankiray mba ampiseho antsika fa miray ina tsika amin'ireo avantsika zay namoy aina miray ina tsika amin'ireo avantsika marobe zay traboina amin'ireo faritra zay niseny fiakaran'ny rano miara-miombona alahelo ihany koa tsika ampiretany razana amintsika amin'ny avantsika zay namoyaina amin'izao fotoana izao vokatra ny fiverenany cyclone Freddy. Manoloany izany dia nanome toromarika ny faritra 20 ny ministry ny adintany sy ny fitsinjaram-pahefana mba hanehoana firaisankina ho andro mpiraitanindrazana traboina ahatso ihany koa ireo hetsika valomarsa rehetra manomboka izao araka ny toromariky ny ministry ny adintany hatrany. Arak'izany ny tapany atsimo nosy no tena vomafy tamin'ny fiverenan-drivo-doza Fredy farany teo iny ka hiantsoana voikava-matratra avy amin'ny mpiraitanindrazana rehetra. Vaovaon'ny toekareny andrasana iatsara hatrany vokabary ao raha mafanaisita distrika amin'ny Brickville ao amin'ny faritra atsinanana ao anatin'ity taom-piotazana ity. Izany dia noho ny fampiasana ny zezika vaovao sulfate d'ammonium izay mitombo hatrany ihany koa ireo tantsaha mampiasa azy amin'izao fotoana izao. Manohan'ireo tantsaha hatrany ihany koa ny tetika sapaprise avy amin'ny sampandraharaham-piara-miasa japone jika izay manome fiofanana azy ireo. Jidikala Renirina sy Nzara Randriantso. Mazoto tokoa ireo tantsampamboly avy eto amin'ny kommuna Ranomafana sy ny manodidina manatrika ny fiofanana momba ny fampiasana ny ampoule na ny zezika vaovao sulfate d'ammonium. Mazava ny antony satria hita ny fahasamihafana goavana eo amin'ny vokatra miakatra. Ny antony izay zany dia ho fanamafisana an'ilay firafitry ny tany. Indrindraindrindra fa ny fampiasana an'ilay vokatra vaovao zany dia tsara marina fa izay tokony ho dia atao mba hahafahana manatsara kokoa an'ilay tany zany. Enina sy taona zany no maximum ohatra tsarany tantsaha zany fa treto aloha zany tamin'ny taom-pambolena teo aloha dia efatra taona sasany ny farany ambany dia ny mora ampiasaina ny zezika vaovao mora kokoa ny vidiny ka masarika ho ireo mpamboly. Etsekilany tsara ny vokabary azo avy aminy. Raha mpiasa zezika dia tegna ny tombo be ilay vokatra nefa oraka fa taone mihina zany nataone le oraka le ratsy moko ny vary a azony tsisy fa zezika fa raha efa nampiasa zezika zany zay dia ny tombo nyriny azone igny aza ny azone efa nampiasa zezika. Ny fifanana teo izao dia hitondran'ireo mpampiofana fahalalana izay tena ilaina ho andireo mpamboly isan'izany ny fatra sy ny fampivadiana ny sulfate d'ammonium amin'ny zezipahitra ary amafisin'izy ireo fa tsy manimba tany velively ity zezika vaovao ity raha voaaja ny fatra ilaina. Ny fambolena sy ny fiompiana koa zay manangona an'ireo mpamboly vary tsotra misy ny atao mpamokatra masomboly misy ny mpamokatra tsotra zany dia anisan'ny zaranan'le vokatra vaovao koa zany zaranan'le zezy. Mahomby ny fampiofanana sy ny fanentanana raha ho an'ny eto Ranomafana est manokany. Aloha zany ny tantsaha-pampiofana ihany nampiasa fa treto zany efa manana tantsaha tsotra ireo tantsaha-pampiofana ireo zany hoe tsy natao be dehibe fa nikendrena mba ho samihanana folo zany izy folo a dia tombo eo mizato zany ny mpampiasa n'le vokatra vaovao zany amin'ity taom-pambolena ity. Nanomboka ny volana febroary teo ho an'ity taona 2018 no nanomboana ofisialy ny tetikasa fizarana ny zezika sulfate d'ammonium
tao mora rano krom mambatundra zaka no nanomboa ny filohan'ny repoblika izany. Isan'ireo misitraka izany amin'ny alalan'ny tetikasa papri ato amin'ny faritra atsinanana ny eto rano mafana est ary mino ireo tantsa eto fa hotratra amin'izay ny famokarana 9 taona isaky ny hektara. Vonni kolsena mahakasika ilay fifaninanan-kira Lavador ho totosaina rahampisy etỳ amin'ny arena ivantry ny fifanitenana voalohany ho antsika eto Antananarivo ny Lavador andehan'ny fahafito amin'ity taona ity izay miavaka satria dia misokajy roa izany ny iray ho andreo ankizy ary ny faharoa kosa dia ho an'ny ankizy sy ny tanora 13 taona no miakatra. Fanadinisa Sylvain eo amin'ny sarin'ny sitra andrianampo. Mbola ny laharana ny fisoratana anarana ho an'ny androany, andro farany fandraisan'ireo ifaninana amin'ny Lavador andian'ny fahafito eto Antananarivo. Ary hatramin'ny maraina teo, efa nananika ny 15700 ireo antoto taratasy voarainay teto amin'ny Viva. Ny Lavador amin'ny tetonity izay hiavaka satria dia hizara ho ana sokajy taona roa, ny 13 taona no midina sy ho an'ny ankizy sy tanora 13 taona no miakatra. Araka ny efa nampitahina foanafoana moa izany tao anatin'ny fampafantarana dia hoe nisy endrika vaovao indray ny Lavador tamin'ity afaka mandray anjara izany ireo tsy ankizy kely intsony dia ny 13 taona no miakatra izany ny sokajinay ho sokajy mitokana mihitsy ihany dia ny ankizy kely 20 taona valoka hatramin'ny 20 taona no Lavador kely maraka mazatra antsika foana. Nafinaritra be satria tena hay kay be dia be nareo no te hanao Lavador fa voafetra ny taona hatramin'izay dia tena zava-dehibe ho anay no mahita ny taratasy fisoratana anarana miavo foana ao hatramin'ny androany tena mbola tena be dia be mihitsy. Rampitso no hiatrika mpitsara voalohany ireo talenta ny soratra anarana efa vonona ny toerana na ireo ekipa rehetra amin'ny fantanterana ny fifantinana. Ny zavatra tena tsara ho fantatra angambany dia fanomanana anao ho avy arak'ireny karazana fisa efa nofenoanareo taty ireny manomboka amin'ny 7 maraina no andraisana anareo etỳ amin'ny Viva Arena ianareo izay nandray anjara rehetra efa milahatra efa mitandahatra efa mety tsara daholy ny karakarana sy ny olona isatsokajiny andray ny zanakitsika andray an'ireo ankizy lehibe satria ny zanakitsika ny zanaki kely tsony andray anareo amin'ny isatsokajiny ahafahana manao ilay fifantenana araka ny tokony ho izy. Aorian'ny fifantenana eto Antananarivo itety faritra ny ekipa ny Lavador isan'ny hotsidiana mandritra izany ao Ambatondrazaka ankoatr'ireo faritra efa nahazatra hatramin'izay ary ho an'ireo faritra tsy ho lalovan'ny ekipa ny Viva dia ho tanterahina amin'ny alalan'ny fandefasana horonan-tsary amin'ny pejerasera sosialyny Lavador ny fifantenana. Vao ny fanatanjahantena kosa indray ho tanterahana ny sabotsy 13 martsa ho avy izao ny hetsika Indian Open Championship ny taranja IMAF no ififaninana mandritra io hetsika io izay ho tanterahana atsy amin'ny nosy Maurice. Fisanjara ao anatin'izay fandraisana anjara izay ao anatin'ny hetsika Madagasikara satria mpikatroka misa efatra eo amin'ny sokajy zokony sokade no isolotenantsika ao anatin'izany. Fanadiny Liva andre taranja vaovao eto Madagasikara ny IMAF na ny International Mixed Martial Arts Amateur. Na dia eo aza nefa ny mahazandry ny tiaiady ity dia efa mivondrina ao anatin'ny IMAF eo anivon'ny ranomasimbe indianina i Madagasikara. Izany indrindra no hahafahantsika mandray anjara amin'ny Indian Ocean Open Championships izay atao atsy amin'ny nosy Maurice ny asabotsy 13 martsa ho avy izao. Mpikatroka efatra no hiakatra ringa mandritra io hetsika io an'i Madagasikara ka isan'izany laha mahavonjy Birino izay hifaninana eo amin'ny sokajy latsaky ny 70 kilao. Fiarovana ipirenena no alehanay a dia ezaka izay anao maximum izay vitanay sy zay ampiatra n'izay traikefa efa nanananay hatramin'izay ka vonina izay hiarony vonina ipirenena malagasy. Ankoatra ny lamahavonjy Birino dia isan'ny hiatrika ity fifaninanana izay ho tanterahana tsy amin'ny nosy Maurice ity ihany koa ifeny fitahiana todisoa eo amin'ny sokajy latsaky ny 15 kilao, iandiny Anaratolo Janahary eo amin'ny sokajy latsaky ny 15 kilao ary mandresy fitiandrim-bahoaka eo amin'ny sokajy Kade latsaky ny 15 kilao. Niavaka ny sivana natao mba hamaritana ireo solotenantsika hiatrika io Indian Ocean Championships io no ny fotoana izay atomotra tanteraka. Nanamafy anefa ny tompona andraikitra fa hisokatra kokoa izany amin'ny hetsika iraisam-pirenena ho avy manaraka. Izy ity moa mbola voataranja vaovaovao amin'ny MMA amateur azy a dia ny avaotsira be no nisy delegationna tonga dia vonina dia ny avao aloha ny netina fa ao arinan'izay mbola misy ilay championnat d'afrika izay atao any Angola amin'ny tapatapaky ny volana mai ary ny championnat du monde izay atao any Abu Dhabi
amin'ny parapara amin'ny volana ho. Ankoatra ny Madagasikara dia fantatra fa nyray anjara ao anatin'ity fifaninana anity ihany koa ny La Réunion, Comore ary ny Afrique du Sud. Nialaka misy 5 martsa lasa teo moa no niainga ny azo an'ny nosy Maurice ny delegasionina Malagasy. Andriamatoa filoham-pirenena any Rajoelina noho ny fampandrosoana maro izay hitanay maso sy azo-tsapahitanana natao fatopombolava dia ny distrika feno rivobe sy distrika Tsomo Mandidy izay fanatanterahana ny velorano fampandrosoana nampisoroanao tena ny governeran'ny fatopombolava aty aminay dia faly sy rady zahay ka mafisinay eto fa maro ireo fampandrosoana vita atao ny fatopombolava koa eto izahay fikambanany be ny tanàna atao ny fatopombolava dia misaotra anao Andriamatoa Filoha any Rajoelina satria zava-dehibe aminay no mbola nitazomanao indray ny governeranay hitantana ny fatopombolava fa sady nampitambatra anay izy no nitondra fampandrosoana maro sy fandriam-pahalemana ato anatin'ny fatopombolava ary vonona izahay bombolava ny fanometanana iara-misalama anao tombotra miara-mamindra soroka miara-milanja aminao sy ny governeranay atao ny faritra bombolava. Fitompivavahana iraisam-pinoana natao teto amin'ny tranompokon'olona no nanomboan'ny fikambanan'ny vehivavy ny fanamariana ny 8 marsa andron'ny vehivavy teto amin'ny distrikan'ny Faratsio. Nandritra ny fandraisam-pitenenana nataon'ny lehiben'ny distrika sy raha matovadin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara dia nampatsiahivona sy ny voaboasana teto ny lohahevitra noraisin'ny fitondram-panjakana amin'ny fankalazana ny andro vehivavy tamin'ity taona ity dia ny hoe fanabiazana ny ankizivavy fampizakany tenany vehivavy antoky ny fampandrosoana ny vainjafy. Miainga amin'ny fampianarana ny ankizivavy izany hoy izy ireo mba hahafahany mitondra fampandrosoana ny firenena. Ampianarina tsara ny ankizivavy mba ho tonga vehivavy mazaka teny. Inona moa ny vehivavy mazaka teny? Mahavita mikarakara ny tokantrano, hitondra ny anjara biriky eo anivon'ny fiarahamonina, kômina misy azy, distrika misy azy, fa indrindra tonga fampandrosoana ho an'ny firenena mba ho lovain'ny taranaka mampara. Mampirisika zany eo amin'ny ray aman-dreny a dia ny olona kely ny ankizivavy ampianary ampianary ny ankizivavy fa tsy hoe lahy ihany no menan-danja sy ampirisiana no tafita ny fiainany fa ny vehivavy zany amin'izao fotoanandro iainantsika izao indrindraindrindra dia tokony mianatra. Taorin'izay dia niroso tamin'ny diabe namaky vaky ny tanàna ny Faratsio nataon'reto fikambanam-behivavy maro ny fankalazana. Nitohy tamin'ny famangina sy fanampiana an'ireo marary eto amin'ny CHRD Faratsio ny rehetra. Ny tapakandro riva kosa dia hetsika ara-kolotsaina sy ara-panatanjahantena no niarahana nanao. Tsy latsa-danja tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy tany amin'ny faritra sy distrika hafa manerana ny nosy ny fanamariana izany teto amin'ny renivohitry ny distrika ny Moramanga ny 8 marsa teo. Fikambanam-behivavy mahery ny 50 no niara-ny salana ny eo ny afaliana nandritra ity andro tokana iraisan'ny vehivavy maneran-tany ity taty an-toerana ka teto amin'ny kianja malalaka ny lisea FJKM no nanaovana ny lanonana. Tratra ny tanjona mihoatra amin'ny teny filamatra amin'ny fanabeazana ny ankizivavy sy fizakatena ny vehivavy antoky ny fampandrosoana lovain-javy nandritra ity fankalazana ity. Tafitafino izany ny teny faneva satria ao anatin'ny famolavolana izany tanteraka isika amin'izao fotoana izao izay miainga avy any amin'ny ankizivavy amin'ny fanabeazana azy ireny ary fizakatena ho an'ny vehivavy ihany koa tokantrano. Miezaka manaraka moa izany ho an'ny vehivavy eto amin'ny distrika ny Moramanga dia ezahana ny hanome formation ho azy ireny mba ho fampizakatena ho an'ny tsirairay fa tsirairay avy mba hifakatra any an-tokantrano ny fanabeazana. Etsika maro no tanterana nanomboka ny 4 marsa ary isaka niompana tamin'ny asa sosialy ho an'ireo vahoaka sahirana ara-pivelomana avokoa izany. Nampifaly ireo vehivavy sy nivoaka ny Moramanga nandritra ity lanonana ity moa Imelki izay natolotry ny loholona teo aloha sady filomboninahitry ny fikambanana mifanampy Ramatora Zafimandroso Virginie. Noho ny ezaka ataon'ny fikambanam-behivavy atao amin'ny kômina ambanivohitra Andaingo distrikan'ny Moramanga amin'ny fanadiovana ny tanàna
izay navoasalotra ity tanàna ity ho filamatra eo amin'ny fahadiovana dia tonga nanatitra fanampiana ara-pitaovana ho azy ireo niraka ny filoham-boninahitry ny fikambanana mifanampy eto Moramanga. Nantony ny safidianainy kommune andaingy moa zany a dia fiarahantsika malala sy efa nambara teo fa no mihetsika zay efa nataon'ireo mponina eto andaingo a zay hitazany ny association mifanampy a na eto toerana na ny ivelany dia izay a no natonga ny fikambanana association mifanampy a tonga nanohana sy nanampy an'ireo ekipa aty andaingo a amin'ny hetsika efa nataon'zareo. Mifanandrify tanteraka amin'ireo asa sosialy tanterahina nandritra ny fanamarina ny andro maneran-tany ho an'ny zon'ny vehivavy moa izao hetsika izao ka ankoatra ireo dia nisy ny fanomezana fanampiana sy tolo-tanana ho an'ireo vehivavy voafonjy tao amin'ny fonjam-be ny Moramanga. Fananana ny ampy a fa sambatra zay mifanampy izay moa izany ny tena fotokevitra hijoroany ity association ity. Manana fina foana izay a eo fifanampiana eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny asa sosialy iarahantsika mahita moa fa efa maro izay asa sosialna natao ny association mifanampy izany. Nofararana tamin'ny fiarahamifaly teto amin'ny efitrano malalaky ny katolika eto Ambarilava ny fankalazana ny 8 marsa ho any ity fikambanana ity ka nanafana ny lanonan'izy ireo hatrany imelki izay natolotry ny filoham-boninahitry ny fikambanana. Matotra ny fampirahavaviana ny tanànana Antsirabe renivohitra sy ny tanàna Stavanger any Norvège izay nanaovana sonia fifanaraham-piaraha-miasa. Tafiditra indrindra ao anatin'izany ny tetikasa CO2 miompana ny fikajiana ny tontolo iainana toy ny fambolen-kazo sy ny fikojakojana tanin-janak'azo. Fanomboana izany ary dia nataony 8 marsa teo ny fambolen-kazo teto amin'ny farihana Andrakiba ka karazan-kazo maro no novolena. Tanterahana anio a ny ampahany amin'ny tetikasa izay ny fanaovana sonia tamin'ny tanànan'i Stavanger dia ny fambolen-kazo etỳ amin'ny farihana Andrakiba izany. Ary ny safidiana manokana ny andro anio dia ny andro 8 marsa izany a ny arahana nankalazana amin'izany hetsika atao izany. Ary hazo natao miavaka tokoa satria dia ao anatin'izany zanakazo izany a ny liquide ambara ohatra, akasia, ny etra, ny grevelia. Nosafidiana teo amin'ny tanin-janakazo ny kommune ambony vohitra Antsirabe ireto zanakazo ireto izay efa lehibe sy matanjaka mba hiandrandrana vokatra tsara. Ireo andriambavilanitra ao amin'ny kommune ambony vohitra Antsirabe moa no nanatanteraka ny fambolen-kazo niaraka tamin'ny vokon'olona teto Andrakiba. Sady nankalaza ny andro ny vehivavy izy ireo no namitany adidy amin'ny fanamaintsona ny tifariana Andrakiba ity. Tsy toy mahazatra antsika le zanakazo le mbola kely de kely fa hitantsika amin'izao hoe zanakazo efa lehibe. Misy fitandremana manokana natao anatin'izany dia noentiny reto vehivavy a misy amin'izy ireo mpiasan'ny kommune ary misy amin'izy ireo avy ety Andrakiba dia mba sady vita izany ny fankalazana ny fety amin'ny 8 marsa amin'ny alalan'ny asa fanamaintsona n'Andrakiba fa ihany koa vitany izay fankalazana ny fetin'ny vehivavy izay a. Zanakazo 20 fototra no novolena tamin'ity fotoana ity ary tafiditra ao anatin'ny tetikasa CO2 iarahana amin'ny tanàna Stavangera ihany koa ny fanaraha-maso azy ireo ka ny fokon'olona eto Andrakiba no hanao izany. Aorian' izao dia hatsaraina sy asiam-panamboarana ny tanin-janakazo ny kommune ambony vohitra Antsirabe. Mifanampy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ny velorano filoham-pirenena ny fiangonana loterianina malagasy. Anisan'izany ny fampiofanana omenan'ny tanora amin'ny sehatry ny fambolena sy fiompiana eto amin'ny sekoly ambony loterianina Tombontsoa Antsirabe. Efa hatry ny ela ity sekoly tsy miankina ity no nanome ireo fiofanana ireo. Fiangonana loterianina malagasy anisan'ny sampana anankiray ao anatin'ny taranja izay mavesatra ao izany ny resaka fambolena sy fiompiana ary manana sekoly telo isika. Ny sekoly Tombontsoa efa tamin'ny taona 1950 sivanjato sy arivo no nisokafany izay nanaovana an'izany fampiofanana teknisianina ambony amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana izany. Ny talata teo ary no navoaka ireo mpiofana 8-50 teto amin'ity sekoly ambony ity ary notolorana ny maripahaizana sy ny maripahavy tampiofanana izay nanaraka ny lalam-piofanana fambolena sy fiompiana ary tontolo iainana. Afaka miatrika asa avy hatrany izy ireo ary indrindra afaka mamorona asa ho an'ny tenany.
toko ny ny maro anisa dia tena misehatra vetrany ao anatin'izay fambolena supina izay na izy miasa ho an'ny tenany amin'ny alalan'ny fananganana tetikasa na izy miasa amin'ireo toeram-piasana maro samihafa na io amin'ny fanjakana toy ny any amin'ny ministera na ireo ONG na ireo association. Namporisika ny tanora hiroana bebe kokoa amin'ny famoronana asa moa ny governoran'ny faritra Vakinakaratra nandritra ny lahateniny. Maria na fafitopolo sy efajato ankehitriny ny tanora manaraka ny fiofanana eto amin'ny sekoly ambony loterianina Tombontsoa Antsirabe.